3X, Manul Genau, Divovo. Falin dre manul ce ni iaga aba wanau ni tu că ce anum ni ți arriva iti ar manasanau anaha că ni vovau hacham ni farani. Marisa Risa i reupun mandem zir ni lispif dianana e ni am ni fuctan antanet comun na bemasuanju te lui sanzatom ni pun valori vian și nu tungam zir si manamarna ni anarana e ni ni vun ni fuctan și andeua raitica ni fanazavani om ni star ni zir acutoarsan. Fa lainana sy fahazotoana no hitataratra amin'ny mponina amin'ny fijerena ny lisim-pifidianana amin'izao fiakaikaizan'ny fifidianana izao noho ny antony amin'ny fahaseranana andavanandro. Eo ihany koa ny tsy faharisiana mandeha mijery sy manamarina izany tsotra izao. Le olona aloha zany hitanao somary marisarisa ihany koa amin'ilay mijery an'izy na dia manentana ary amin'ny tele zao misy fanentanana hoe angavintsika mba andeha hijery ny lisim-pifidianana any amin'ny tele. Misy foana amin'ny tele, misy amin'ny radio. Zay ihany koa zany mandentana manirazany carte mobile amin'ny megafona hoe tanytsika mba hiverifie ny lisim-pifidianana fa le olona mihitsy zany ohatrany hoe sahirana am'le fiainany, sahirana am'le fitadiavana, miainga maraina de alina vao tonga de tsy hita mihitsy zany nanaovana an'le izy. De eo zany mahatonga nefa ny olona rehefa tsy tafiditra anatin'le lisim-pifidianana rehefa avy eo de menimenina be mihitsy. Rehefa tonga zany le tena fotoam-pifidianana eo izy fa le verification anao verification an'io izy tsy tonga tsy hita izy. Manana paikady amin'ny fanentanana ny mponina ny fokontany mba handrisika ireo mponina hisoratra anarana sy hanamarina izany ao amin'ny lisitry mifidy. Eny fa na dia misy aza ireo fikorontanana madinika ateraky ny fifindramonina. Maty zany rehefa maty ny olona anakiray moa dia manatitra firaparaty aminay aty. Dia amin'ny alalan'ny firapari zany ijerenay azy anaty lisim-pifidianana. Vonoana rehefa raha ohatra le olona misoratra anaty lisim-pifidianana dia vonoana aty zany le olona. Esorona atao anatiny ity ny anarana. Tsy hivera rehefa averina any amin'ny sienity a dia efa maty eo anatin' iny le anarana fa tsy miverinao tsony zany. De ohatr'izay koa le mifindra zany e. Rehefa mifindra zany ny olona anankiray a de raisina momba anazy zany, raisina hoe karapanondro hoe hifindra akaizy izy. De esorina ao anatin'ity lisim-pifidianana ity koa izy a mba hotafafindrany amin'le fokontany ndray fa tsy zay mahatonga le doublant mantsy indraindray le hoe sady misoratra aty no misoratra ary amin'ny fokontany hafariana. Rehefa tsy voavonoa anatiny ity zany le anaranao de lasa sady misoratra ato anao mety ho mena fifindramonina anefa ianao de lasa voasoratra any amin'le fokontany hafa ndray. Na izany aza nefa de efa manana tetikady manokana entina anentanana ireo mpifidy ny sefo fokontany mba ho tonga sy hameno izany na de efa misy aza ny fanavaozana ny lisim-pifidianana izay apetraky ny CENI.